Faly miarahaba antsika indray amin'ity arivo ity ary manasa antsika hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Nanao fihetsiketsehana tetsy Ampefiloha tamin'ity maraina ity ireo mpianatra avy eo amin'ny ENS na ny École Normale Supérieure. Nisy moa ny fifandonana tamin'ny mpitandron'ny filaminana ka vokatra izany dia mpianatra roa ny voalaza fa voasambotra Norbert Akotomalala. Nirefitra indray ny bomba mampantaja-dranomasy tetsy Ampefiloha ny maraina teo nandritra ny hetsiky ny mpianatry ny École Normale Supérieure, mpianatry ny ENS. Mpianatra misy roa no voalaza fa nisamborin'ny mpitandron'ny filaminana nandritra ity hetsika ity. Mitantara ny antony ny fitakiana Irandrena Tenaina Erika filohan'ny mpianatry ny ENS. Aramizy izay reto mpianatry ENS tsy ENS Antananarivo irery fa miaraka amin'ny ENS Antsiranana, Antananarivo, Fianaratsoa, Toliara. Iady zay makasika ny tsy firarahinanay ENS eran'ny Madagasikara mihitsy. Izahay ireo no malaza hoe voatokana hampianatra izany. Izahay ireo no andraindraina amin'ny fampianarana izany. Patrangama zany hoe raha misy mpisorotana ENS amin'ny école manana valeur zany. Nefa ankehitriny tsy zany zavatra miseho. Lasa ny ENS indray no tompo mangatakatony amin'ny resaka recrutement. Mivoaka zao teo ny 6e vague maro iny tena marita amin'ny liste azon'ny ENS enjato mahery. Nefa rehefa tena nandeha ny sasany tsy nahazo contrat 316 nahazo contrat mihitsy. Dia rehefa nandeha fampiresahana sy ny fifanekena amin'ny fandaminana dia rehefa navoaka zany ny rehefa nahazo poste budgétaire 7e vague dia le 316 ihany bascule 7e vague. Dia teo zany zay dia nietsika zay hoe ahoana makasika an'ity fa tsy rariny zany zany hoe veran-javana fotsiny zany ilay poste budgétaire anay 316 tany amin'ny 6e vague raha ohatra ka manaiky zay hoe bascule 7e vague fotsiny le délaissé 316 ireo. Dia resaka zay ve fampiresaka tamin'izay ireo resaka tamin'ny derasy zay tsisy nahazo valy tema-po zay resaka mankataka audiensana mihitsy zay lazaina fa tsy afaka mamea rendez-vous mihitsy ministre. Tsy zakana intsony ny famezivezena sy ny fandrirananay hoy ireo mpianatra nitady fampiresahana tamin'ny tompon'andraikitisana ambaratongany izay hoy izy ireo kanefa tsy nisy mpiaino mihitsy ka tsy maintsy niroso tamin'izao fihetsiketsehana izao. Ny fampiarana ny protocole d'accord mikasika ny recrutement systématique ihany ny vahaolana hoy ny filohan'ny mpianatra. Ka le tsy fiainona mihitsy tsy mitsy rariny dia loha ataony heny vahoaka rehetrarehetra hoe rehetra zay efa malahelo mihitsy zany zay amin'ny zavatra mahazo anay. Zay zao miditry ato concours indroa taona vao tafiditra amin'ny ENS mandeha écrit dia mandeha oral. Zay zao no tokony hampianatra amin'ny lycée. Resaka zay mitokona ndraiky hoe zay tokony hampianatra amin'ny lycée dia eny tokony hampianatra amin'ny lycée nareo fa zay ny afaka maka eny amin'ny faculté dia afaka mampioina formation zay. Dia raha zay na le izy dia atao iny ihany zany le fisorotany ENS zany raha zay le izy. Nefa ny sorotany ENS zany ny institut sy ny N3 de mesure zay hoe recrutement systématique zay. Nefa hatramin'izao le izy tsy tanterana akory. Zao isika zao tsy voasambana zao fa nisy tamin'ny 2018 dia nisy ny protocole d'accord ny fanarahana teo amin'ny ministère sy teo amin'ny sekoly dia anarana misy zavatra zay. Dia efa misy zay koa ny amin'izareo nampiarahanay nefa tsy raha indreo le izy dia mitaky ihany koa zay tena fitakiana dia ampiaro io protocole d'accord ary adio décret mihitsy dia milamina izay avy eo. Naratra vokatry ity sakoroka ity ny filohan'ny mpianatra izay voatery nentina nila fitsaboana teny amin'ny hopitaly ary tamin'ny 12 ora sasany izy no tafaverina teny an-toerana. Nandray azy teo amin'ny efitrano malalaky ny ENS ireo namany ambarany fa isy solotenan'ny mpianatra eo amin'ny ministera tompon'andraikitra. Zay namantsika zay fa angenaloha fa tsy azontsika hoe hidan-dalambe ndraitsika dia romatsika fa vomay tonga zareo toka hoe anao zay tsika fa aleoloha milamina atsika ao zay milamina atsika aloha efa misy ny délégation atsika mandeha makany ministère za tsy makany za tsy dia misy misarasaran'ireo io fa andeha makany sady dia ifanimboatra andeha makany zareo vice président misy délégué de classe misy comité miaraka amin'ny sotena sy président ny ENS efatra fa za tsy makany amin'ny fonany ao dia mizay tsika famperipetra tsika zay tsy mifampatompy tsara tsika ao. Raha ny vaovao farany voaray dia mpianatra 3 moa no voasambotra tamin'ilay korotana nisy tetsy Ampefiloha ny maraina teo. Naratra vokatry ity sakoroka ity Irandrena Tenaina Erika filohan'ny mpianatra ary nitantarany fisotran'ny hetsika moa ny tenany Norbert Akotomalala. Voalohany dia vitsivitsy mpanao vetin'ny hitanay dia nivoaka kely tao vavahady teo zay dia somary natao hita mihitsy zany ireo zay fa tena romotra dia niantso mihitsy zay hoe isy mpanao vety maro be mahitanay hoe tena fa romotra zay dia somary bloquena kely circulation dia rehefa avy eo moa zay rehefa hitany hoe natao avoaka ny zavatra zay dia verina zay nakatia
aty asiana amin'ny ancienne école avy eo de teo amin'ny fiverina ancienne école am'zay avy eo nandefa ny rehefa hoe zay zany miperaka ny tongona kely teo miperaka fotsy zay teo tsy inona tsy ny mazavatra nefa miperaka fotsiny nandefa bomba ny avy any force de nitsokany izy zay avy eo ady misotona mpianatra izy de nisy mpianatra nay fa telo zao lasa zareo any de nisy mpianatra seka lasa zao teo de nakany mpianatra izy za de teo fakana mpianatra avy eo nisy fanosena avy any de za naka mpianatra de voatosika za hoe de voadona tamin'ny teo amin'ny poteau teo amin'ny teo de zay na vontiky loaty teo tony amin'ny mpianatra namany vao sambotra de alana izy fa izy ianatra izy ny mpianatra de ianatra izy tsy nangalatra akoriny fa ilaina izy inona zao taratasy protocole d'accord le tele protocole d'accord tamin'ny 2018 fa ny ataony zareo izy le namanareo zany de tsy fantatra izy izy fa zay zao resaka amin'ny zareo misy fanarana io sy ny efatra mihitsy io sy ny any de rasiny mena tamin'izany fotoana zany miazakazaka ny fivoaran'ny toedrara mikasika ilay volamena 3.75 kilao zay saika aondra natao Dubai 5 sary natao amin'ny serana mpiara-manidina natao Afrika Atsimo mariana moa fa ny raika amin'ny 3 desambra lasa teo no ny angavy teto Madagasikara ny fiara-manidina izay nitondra ireo volamena ireo ary olona miisa 10 no voaroroy tamin'izany. Lehilahy telo no voasambotra tany Afrika Atsimo teo ampitondran'ireo volamena tamin'ny entana hoentin-tanana na bagage ama. Iray kosa voasambotra teto Madagasikara ary ny iray farany mbola karoina amin'izao fotoana izao. Voalasa fa zanaka mpanao politika izay mpikambana ao amin'ny rodoben'ny mpanohitra ity farany ity. Mbola maro ihany koa ny olona izay ilaina ambavany ao anatin'izao raharaha izao. Raha tsifina moa dia nilaza ny ministeran'ny Arenankibonitany fa tsy namoaka fahazon-dalana amoahany izany volamena izany. Ny teo anivony fahatseranana ihany koa dia nilaza fa tsy nisy ny fampahafantarana azy ireo ny fiaingana izany fiaramanidina izany teo amin'ny serana-piaramanidina Ivato. Efa niato tany Toliara nameny solika ity fiaramanidina ity ary anainga ao an'i Johannesburg izay vao nahafantatra ny fisian'ny sidina ny zandary ny ladoany sy ny polisy sy ny sistandy. Andrasana ny toy ny raharaha izay tokony ho tsaraina amin'ity volana janoary ity. Andrasana ihany koa ny famerenan'ireo volamena eto Madagasikara. Raha amin'ity volana janoary sy volana febroary ho avy ity no resahana dia tsy hetsika ny vidin'ny solika raha ny eto Madagasikara mila fitandremana kosa nefa ny telo volana fahatelo raha ny fanamariana izay nataon'ny tale général'ny OMH na ny office malgache des hydrocarbures Claudia Rasolsan sy Mame Rasoanaivo. Tsy nietsika ny vidin'ny solika teto Madagasikara nandritra ny taona 2024 iny ary vidiny efa niatra nanomboka ny volana Jona 2022 no nampiarana. Raha tsy aivina dia nisy ny fiakaran'ny vidin'ny solika teo amin'ny tsena iraisam-pirenena ny faraparan'ny taona 2022 fa tsy nahetsika kosa ny vidin'ny teto Madagasikara noho ny fitsinjovana ny mpanjifa. Izany dia niteraka ny antsoina hoe pasif izay nahatratra 700 miliara ariary tamin'ny faran'ny volana Desambra 2022. Na dia nisy aza ny fidinan'ny solika teo amin'ny tsena iraisam-pirenena tamin'ny volana Marsa 2022 noho ny fisian'ny coronavirus dia tsy mbola nietsika ny vidin'ny teto Madagasikara noho ny fisian'izay pasifa izay. Latsadatsaka kely 10 milliards d'ariary sisa izany 270 milliards d'ariary tamin'ny fin Desambra. Raha mivinavinaanay raha amin'izao tsena amin'izao fotoana izao izany hoe tokony apuré tanteraka io alire amin'ny zareo pétrole eo amin'ny farany volana janvier 2021. Manahoana ny perspektiva ny zavatra mitranga dia fantatsika izany fa nanomboka teo amin'ny roa volana zay telo volana dia ny trimestre 2020 zany miakatra moramora hoe ny vidiny iraisam-pirenena ary nanomana courbe kely satria ny sary moa tonga dia miteny foana ty nisy courbe kely nomaniko atsika momba ny vidin-tsolika iraisam-pirenena zany. Ty le période le tena le nidina tany amin'ny volana avril mars avril iny dia nanomboka niakatra foana amin'izay izy nanomboka tany amin'ny volana octobre sy décembre. Dia ny information farany indrindra zao dia omaly $53 amin'ny baril satria ny antony dia efa misy reprise économique moramora ihany eran-tany indrindrindrindra moa fa reo économie be zany ao anatin'izany zany ny Chine dia ry zareo mpamokatra solika koa misy fivoriana mihitsy tamin'ity range ity tamin'ny début de semaine teo nisy fivoriany ry zareo le mpamokatra zany mbola tazominy zany le restriction de production zany hoe mbola tsy avelany libre zany le production fa somary felany dia izay no mahatonga ny le hoe lasa $53 izy zany zao omaly io ka dikan'izany
mila mitandrina zany tsika hoe ahoana ny viditsoloka indrindrindrindra manomboka amin'ny deuxième trimestre satria fantatrareo fa ny eto amintsika mividina mois anankiray dia les cours internationaux les mois M-2 ka ile izy fiakara be iny décembre sy zao janvier zao any amin'ny mois de mars zany indrindrindrindra ny tena mity hoe ohatran'izy ny fiatraikany eto amintsika rehefa tonga zany le importation any amin'ny mois de février iny zay vidina amin'izao période janvier zao dia le sambo programme en février dia tonga amin'ny février dia manomboka amidy amin'ny tsena any amin'ny mois de mars sy avril fa tsika amin'izao fotoana zao zany mbola le stocki tonga tamin'ny novembre sy une partie le tonga tamin'ny décembre no consommentsika eto amin'ny tsena zany amin'izao fotoana Marjefy iray mamaritra ny vidin'ny soloka ihany koa ny sandan'ny fifanakalozana arabola ary marihana fa ny endanja ihany koa ny ariary raha oharina amin'ny dolara. Raha ny fanjifana soloka indray no resahana dia tombanana ny hena 17 isanjato izany ny taona 2024 raha oharina tamin'ny taona 2023. Raha toa ka tsy misy ny krizy ara-pahasalamana vaovao na ny tranga hafa dia heverina fa tokony hiverina amin'ny fampiasana soloka tamin'ny taona 2023 ny amin'ny taona 2022 ity. Tao aorianan'ireo androm-panjakana samihafa ny Akademia Malagasy sy ireo sampandray mifamatotra amin'ny fiadidinan'ny Repoblika dia ny araban'ny filoham-pirenena mivady noho ny natratrarina ny taona vaovao 2024 teo ihany koa moa ny mpikambana avy eo amin'ny gouvernement izay ny araba azy ireo tamin'ity androany ity Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Ny roso ohatran'ny fitondram-panjakana no tarihan'ny filoham-pirenena niaraka tamin'ny gouvernemanta niatrika ireo fanamby ny taona 2024 na dia teo aza ny krizy ara-pahasalamana maneho ny ezaka sy vonina ampiasan'ny fahaiza-manaony rehetra ny gouvernemanta amin'ny asa izay hampandraiketsy ny filoha. Manankanaraka ny toromarika sy ny fantsiana ary ny sosikevitra avy amin'ny filoha hanatsarana ny fomba fiasa ihany koa izy ireo. Nanavoan'ny toky amin'ny maha-piara-miasa amin'ny filoham-pirenena ny gouvernemanta amin'ny asa miandro ho amin'ny taona 2024. Nanentana ny mpikambana amin'ny gouvernemanta hampanjaka ny fahamarinana ihany koa ny Praiministra. Ramatoa filohan'ny Repoblika Madagasikara sy Ramatoa Vadinao. Amin'ny anaran'ny mpikambana amin'ny gouvernemanta manontolo sy mpiara-miasa rehetra ny gouvernemanta nitondrako ny teny izao tolakandro izao irabanay ianareo mivady ianareo mianakavy natratra ny taona 2024 izay taona fantatsika rehetrarehetra fa taona sarotra tamin'ny firenentsika ary nirosatsika tamin'ny taona iny niatrika ny fanamby rehetrarehetra izay teo ambany fitarianao Andriamatoa filoha ary izay no mahatonga anay tonga faly izao tolakandro izao miarabanareo mivady miarabanareo mianakavy. Ny firainay dia tsotra dia amakivaky izao taom-baovao izao anareo ao anatin'ny fahasalamana tanteraka ao anatin'ny fitoniana ihany koa satria fantatra fa mihina an'izany ianareo amin'ny fitondrana ny firenena ary ao anatin'ny fietezana sy fambiazana ihany koa no faniriana asehonay ary tolotra anareo amin'izao taona vaovao izao. Misaotra anareo izay tamin'ny ezaka rehetrarehetra vitanareo teo tanivon'ny firenena. Ray-piay ny firenena no Andriamatoa filoha ary nasehanao zany tao anatin'ny fanapa-kevitra maro isan-karazany fantatray sarotro dia sarotro tao anatin'ny fotoana nisy ny vandarety teto amintsika tao anatin'ny fiatretsika ny zavatra niseho ihany koa tany Atsimonosy akoatra izay loza izay tsy maintsy natrehana teo tanivon'ny firenena na ny rano be tany avaratra nosy tamin'ny voalohan'ny taona lasa iny niatrika fanamby maro ny firenentsika tao anatin'ny taondasa be dia be ny zavatra nosotsika ao fanantanterahana ny vina izay nanaliany vahoaka malagasy anao izay teo tanivon'ny gouvernemanta dia nanohy ny ezaka ary izay vitanay tao anatin'izany
ka dia raha misy ny tsy mety dia isoranay ianao ihany ko zany satria nanitsanay ianao ary nitondra ny zay sosikevitra nafantsika nanatsara ny fomba fiasa jerena atrany tombontsoa ny firenena tombontsoa ambony ny firenena. Notsindriny Premier Ministra manokana ny fahavoizan-tena sy ny fanohanana mivantana nataony ny vadin'ny filoha Mialy Rajoelina tamin'ny asa nataony teto amin'ny firenena indrindra ny fiarovan'ireo marefo amin'ny herisetra sy ny fanampiana marobe avy aminy. Sy nakasitraka sy nitondra firarian-tsoa ny mpikambana amin'ny gouvernemanta ny filoha Andry Rajoelina. Malina andritra ny fiarabana natratrarana ny taona nataony ny mpikambana amin'ny sapan-draharaha mifamatotra amin'ny fiadidianan'ny repoblika. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia nanamafy ny fahavononany hampandroso ny firenena malagasy. Nandika ihany koa izy ny mazava-dehibe ny asan'ny mpikambana amin'ny akademia malagasy sy ny sapan-draharaha eo amin'ny fiahiny ny fiadidiana ny repoblika. Andriamatoa Tare Jeneraly, ianareo tompon'andraikitra isatokony eo anivy ny sapan-draharaha zay miankina amin'ny fiadidiana ny repoblika. Misaotra anao nitondra an'izay teny firaritsoa, zay teny iraisanareo rehetrarehetra no ny fahatongavany zao taona vaovao 2024 izao. Ny zavatra vaovao isan-taona dia mirary koa tsika raha mirary mba ho taona feno fahombiazana, indrindrindrindra fandrosoana zay andradrantsika ho an'ity firenena malalatsika ity. Ny zavatra rehetrarehetra zay fahombiazana zay hitantaratra amin'ny sapan-draharaha rehetra izay asantsika dia fahombiazan'ny firenena ihany koa. Ka raha misy ngamba ny zavatra faniriana tiana petraka dia ny hoe mba ho feo iray isika rehetra malagasy rehetra, satria malagasy iray tsika malagasy reny, na ny avy any atsimo na ny avy any avaratra na ny avy any andrefana na ny avy any atsinanana dia malagasy iray ihany. Ary fo iray mitepo iray tsy misy ngamba ny malagasy tsy maniry izay androsoany ity firenena malalatsika ity. Noho izany dia tsy vita ao anatin'ny heritaona, tsy vita ao anatin'ny roa taona ny fanarenana ny firenena, fa miezaka tsika nefa na zany azy anatratra izay fandrosoana andrandray ny vahoaka malagasy izay. Ny mpikambana avy ao amin'ny DGI, GE, CSI, CNLS sampana ampisahala ny famitsim-bolana ny samifina, ny OXIF, ny PREA, ny Conseil supérieur de la magistrature, ny Bianco, l'inspection générale de l'armée malagasy, l'inspection générale de la gendarmerie nationale, l'office des transmissions militaires de l'État, izay sapan-draharaha eo ambany fiahinan'ny fiadidianan'ny repoblika no tonga teny avoloha ny araban'ny filoham-pirenena mivady noho ny fahatratrarana ny taom-baovao 2024. Ivadika eo amin'ny lafiny politika indray isika amoaka ny anaran'ireo senatera 12 izay lany tamin'ny fifidianana senatera izay nitaterahana ny 12 desambra lasa teo raha ampitso ny avy eo amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana izay mbola iampy enina moa avy amin'ireo izay ho tendren'ny filoham-pirenena ao anatin'ny 12 andro manaraka. Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Rahampitso 7 janoary ano amoaka ny anaran'ireo senatera vaovao 12 lany tamin'ny fifidianana izay notanterahana ny 12 desambra 2024 ny eo anivony fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Manana 12 andro aoriany io ny filoham-pirenena ny indrena ny senatera enina ambiny. Aorian'ny fivoriana voalohany tanterahany mpikambana vaovao eo anivony Antemerandolona no tapitra ny fitoampiasan'ny olona perinasa misa 13 izay tarihany Arivo Rakotovao. Tapitra ny mandat ary mandat efa fantatra satria mandat impératif io tena dikan'izay zany fantatra ny fotoana nomboana dia fantatra ny fiafarany. Amoakan'ny didiny tokoa zao ny HCC Rapitso Alakamisy dia manomboka amin'izay zany ny ataoko hoe ny compte amin'ilay izy satria tsy maintsy ameno ny président anakenina moa zany no tendreny. Dia rehefa feno zay dia maningana talata anankiroa zany le deuxième mardi orinan'izay no mivorovoalohany anangana ny fidin'ny président sy anangana ny procureur. Eo amin'izay zany nitapitra tanteraka alohan'izay fivoriana voalohan'izay nitapitra tanteraka ny mandat na ny président Sénat io na ny sénateur. Manao tonga an'izay dia mbola ireo sénateur 12 reo
miaraka any koa mbola ao anatin'ny mandany ara-dalàna mihitsy. Toerana enina eo anivon'ny antemerandolona ny mbola banga ary andrasana ny fanapa-kevitry ny filoham-pirenena ny fanendreniny izany. Mikasika ny atoko HVM manokana izay nanana ny maro anisa teo anivon'ity andrim-panjakana ity dia nanamafy rivotra kotovao androany fa tsy andray anjara ao anatin'ny antemerandolona vaovao izy ireo. Ny HVM mampanao politika azy dia efa mijoro mihitsy hoe tsy nanaiky ny fomba nanatanterahana an'io resaka fifidianana io. Tsy mahafifidianana azy zavatra efa fantatra ary tokony atao iny satria tsy tokony banga ny toerana teo amin'ny firenena. Zany efa fantatra miloha zany nefa dia misy lalàna zay nitsinitsinyavina nitsakitsahana tantan'ilay izy ka ny HVM dia efa mijoro hoe tsy nampandray anjara ary tsy nandray anjara amin'ny resaka loholona. Nosoritany filohan'ny antemerandolona fa ny antoko HVM dia miomana amin'ny siatrehana ny fifidianana filoham-pirenena izay atao amin'ny 13 sy 20. Mbola ao anatin'ny krizy nateraky ny valanaretina Covid-19 i Madagasikara noho izany dia nisy fiantraikany teo amin'ny ara-tsosialy sy ara-toe-karena izany krizy izany ary tokony ataon'ny fanjakana lahara-pahamehana ny tombontsoan'ny vahoaka malagasy hoy Rivo Rakotovao filohan'ny antemerandolona andeha arahantsika ny fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Fantatritsika efa nitondra lamela takaitra fery mbola tsy mikatona mihitsy ny takaitra navelan'ny io aretina izay mbola misy moa amin'izao fotoana izao raha fiarikarena fotsiny resahantsika sy ny sosialy zao ireo izay mpiasa nanao cotisation tao knapsa ka afaka nisitraka nireny fampinamambola tao knapsa ireny dia tonga ny fotoana fahamerena nefa misy amin'izy ireny na ny orinasany ary mbola mikatona zany tsy mandray karama izy dia ahoana no atao. Misy ireo orinasa izay nahemotra ny fandoavany hetra ary izy nefa hatramin'izao mbola tsy miverina akory ny mihodina akory ny fiarikarenany dia atao ahoana zany izy ireny. Zay no lazaiko hoe tsy maintsy mifampijery ny fanjakana ary matoa ny olona mitodika any amin'ny fanjakana satria ny fanjakana tany amin'ny fanjakana no nandray ny fanampiana ho an'ny vahoaka malagasy. Tsy hoe nizarazarain'ny mpamatsy vola na namana nanampy antsika isam-baravarana akory ny fanampiana fa ny fanjakana nandray an'izany ka eritreretiny olona fa hitsinjara an'izany araka ny lahara-pahamehana sy ara-drariny. Totosa ve zany dia samy mamaly iny kosa aloha io ny fiakarana ny vidim-piainana pitongana be vola malagasy zany no nitakina ny mangarahara tao anatin'ilay loi de finance initiale 2021 tsy nahazoambaliny ataoko hoe nahafapo-mola izy fa dia vangona tokana hoe nareo hoe tsy matokony fanjakana fa matoko fanjakana manao an'io dia io ny eritreretiny fa mety dia zay zany niraritsika. Misy ireo taoko hoe fanamby napetraky ny filoham-pirenena ary mbola namafisiny tamin'ny faran'ny taona dia hoy izy hoe dia ho tanteraka tokoa nefa engany mba hifanotsy koa amin'izay sosialy ny vahoaka zay jereo ny havatsika any atsimo zay anatin'ny fahasaranana tokoa dia ny asan'ny fanjakana zany dia mampifanojo an'izay lahara-pahamehana zay amin'izay tena ilan'ny vahoaka. Tratehaky ny polisy ireo olona roa mpivarotra sy mitsindrona héroïne teny amin'ny 67 hektara eo amin'izay resaka zava-mahadomelina izay ihany koa dia voasambotry ny polisy ny lehilahy iray izay nitana zava-mahadomelina teny aminy teny Andotapenaka andeha arahantsika ireo vaovao tapatapany. Vehivavy iray 17 taona sy lehilahy iray 20 taona no voasambotra ny polisy miasa amin'ny sampana miady amin'ny zava-mahadomelina Anosy Stup teny amin'ny 67 hektara avaratra Tsinanana ny alatsinainy teo vokatry ny fahazaom-baovao avy amin'ny olon-tsotra mivarotra sady mitsindrona héroïne izy ireo. Nandritry ny famitorana ny nafatarana fa vidian'izy ireo eo amin'ny 9,000 ariary amin'ny olona mpandalo ny 1 grama ary zarainy sy tsinjarainy amin'ny kokoty miisa 8 ka iny indray avy eo no amidiny 2,000 ariary isan'isany. Lehilahy iray 10 taona ihany koa no voasambotry ny polisy ny compagnie urbaine d'intervention avy ao amin'ny commissariat central Tsaralalàna ny alady lasa teo teny Andotapenaka. Araka famitam-baovao dia nisarika ny masondreo polisy nanao fisafona ny fihetsika ity rangahy ity tokôdikôdy raha vao nahita azy ireo. Rehefa nosavaina moa izy dia nahitana finosana rongony 3 teny aminy.
Nabidirina ponja vonjamaika alay ramatona vita namoniny zana ny voateraka tany ambano Antsirabe faharoa ratsevina dia ny 3 janoary atoandro no ny antso sandary ny mpiaramonina satria tsy nitondra voaky intsony ity ramatoa ity nefa tsy nitondra zaza ihany koa avy bevoka nefa izy ary nahinona feonjazany itomany tao aminy tamin'ny 2 ora maraina atao anatin'ny fanadihadiana amin'ny nahafantarana sy nanamarinana fa tena novonoy tokoa ilay zaza ary nalefa ny tany anaty lavapiringa marina fa salama saina tsara izy tsy manambady ary manana zanaka 3 hafa velona soma tsara. Tsy kely lalana tokoa ny ratsy mila mailo tsara satria dia misy ireo izay mivelona amin'ny fisolokiana efa maromaro izay filazana fikarohana nataon'ny polisy izay tamin'ity faran'ity dia inavalina no namoahana taratasy fikarohana noho ny fisolokiana fomba maro samihafa no isehony izany asa fisolokiana izany. Anisan'izany ohatra ny fakany vola manolona fa hoe hivarotromby hitsabon'ny iray izay marary eny amin'ny hopitaly rehefa mahazo avance nefa izy dia iny no tsy hita karohina fatratra izy amin'izao fotoana izao atany miarika zato fokontany Ambalagatra commune Alakamisy Anatyvato district ny Betafo no nahitana azy farany. Adany misy 7 izay vao nanao fanafiana no voasamotry ny polisy miasa ao manja ny alatsinainy tamin'ny 2 ora maraina araka fantatra dia efa tsy tao an-toerana intsony ireo jiolahy tamin'ny fotoana natongavandreo mpitandro filaminana nanao fanarahan-dia avy hatrany ireto farany ka hatratehaka tao amin'ny trano iray tao Soalengo fokontany Ambohimanary izy ireo mbola nahitana basimborona iray tany amin'izy ireo efa misokatra ny fanadihadiana. Ho fampidina tandrazana ny vatamangatsiaka ny Rafalimanana Ferdinand na Igolbe izay mpiandry tsatokazo ny ekipa pirenena fahiny dia isy ny téléthon izay ataon'ny karakarain'ny fikambanan'ireo mpilalao fahiny teo anivon'ny ekipa pirenena Norbert Akotomalala. Taorian'ny antso nataon'ny fianakavian'ny tompoko Ferdinand na Igolbe amin'ny faniriana izy ireo mba ampidina tanindrazana ny romangatsiaka ny Golbe izay nodimandry tany Bordeaux France ny 3 Desambra 2024 teo dia tsy nitazapotsiny ireo mpilalao fahiny tao amin'ny ekipa pirenena izay tarihan'ny filohany Menael Ruffin. Tonga tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ireo solotena vitsivitsy avy amin'ny fikambanan'ireo mpilalao fahiny tao amin'ny ekipa pirenena nangataka feonany tamin'ny ben'ny tanàna amin'ny ahafahana manao tolo-tanana amin'ny fampidina ny vatamangatsiaka ny Golbe eto tanindrazana. Tsy nisalasala ny commune Antananarivo renivohitra fa nanome alalana ny fikambanan'ny mpilalao fahiny mba hanao téléthon etsy amin'ny Tsangam-Batondralaimongo anangonam-bola ampidina ny vatamangatsiaka ny Golbe. Fanirian'ny fianakaviany moa ny andevenana any Golbe any mandry tsara tanànan'ny Aviny efa nanome tosady ny ben'ny tanàna fa hitondra ny anjara borikiny amin'ny hetsika ity sy ny coach Nicolas Dupuy ho tanterahana ny zoma izao ny hetsika manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny asabotsy amin'ny 10 ora hariva. Na dia efa somary mivavaza ny fampiaran'ny mponina ireo fepetra-ara-pahasalamana mikasika amin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 dia mandeha ihany koa ny sion-dresaka sy ny tahotra momba ny fiverenana fandroany ny firongatry ity valanaretina Covid-19 ity mitondra fanazavana mikasika izay indrindra ny minisitry ny fahasalamam-bahoaka. Tsisy ny confinement vaovao indray araka namara ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ny professeur Rakodovao Jean-Louis raha niona tamin'ny mpanao gazety Jomaly araka fanazavana dia nandray andraikitra avy hatrany ny fitondram-panjakana raha vatany vao misy ny mety ahina amin'ny fipariahany ity valanaretina ity hatreto dia eo amin'ny 700 isanjato eo mitahany fiatraika ny coronavirus eto Analamanga ary 300 isanjato izany ho an'ny faritra Diana. Tsy ahina noho izany ho hiatran'ny ministra ny mety hampirongatra ny valanaretina ny tranga tany Antsiranana no nampiayay herinandro vitsy izay saingy nilamina ny toetra rata aorian'ny fahitana fa sitrana atao anatin'ny tapabolana teo ireo narary omaly dia tranga roa vaovao no voatily tamin'ny fitiliana 200 natao 7 amin'izao fotoan'izao no tsaboina any amin'ny faritra Diana izany hoe 7 ao Antsiranana voalohany ary iray ao Nosy-be. Araha maso akaiky kosa amin'ny herinandro ity ny zava-mitranga ao amin'ny Université Nambondrona ho Majanga nampiatoana mihitsy moa ny fampianarana hatramin'ny 7 janoary izao no mafisiny ireo fiarovana samihafa iarovana amin'ny fianaky ny valanaretina Covid-19. Na dia teo aza ny valanaretina coronavirus teto Madagasikara dia nanao ezaka goavana kosa ny teo amin'ny fitalevam-paritry ny rano fidiovana sy fanadiovana avy amin'ny faritra Atsinanana tamin'ny taona 2024. Amin'izao fiandohan'ny taona izao dia nanao jery todika ny zava-bitany izy ary nampafantatra ny vina ho amin'ny taona 2024 ity sampandrara ity. Tady bavao maresaka miray.
maro ny zava-bita nandritra ny taona 2024 ho an'ny fitalevam-paritry ny rano fidiovana sy fanadiovana any amin'ny faritra Tsinanana nandray anjara mavitrika tamin'ny ady tamin'ny valanaretsina Covid-19 ity sapandrara ity teo ihany koa ny fanampiana amin'ny fampidirana rano fisotro madio sy ny fananganana fotodrafitrasa. Raha ny isa totanisany ampelatanana tamin'ny 2020 tsika dia natratra 45 750 ny olona vaovao nahazo rano fisotro madio. Io zany mitambatra ao anatin'ny faritra Tsinanana dia nagnano zahay nagnano construction na point d'eau teo amin'ny 1890 770 ezaka goavagna natao zegny tsy vitan'ny ministère raiky fa niaraka tamin'ny partenaire maro zahay tao anatin'izay. Raha nombre ny infrastructure kosa dia nagnano zay agnatin'ny faritra ny Antsinanana teo amin'ny 400 ny isany infrastructure lehibe io sato dongeza be zay mamatsy commune fokotany maromaro. Manana vina ny atombo ireo ezaka nandritra ny 2024 ny eo anivony ny fitalevam-paritra amin'ny ity taona araka amin'ny 2024 ity. Mametraka zahay fagnamby araka ny contrat de performance zay apetraka ny fanjakana dia hoe tokony ho lasa région ODF Antsinanana amin'ny 2021. Ezaka ny goavana zay fa angatagna iaraha miasa amin'ny olona jiaby. Anatra koa zany zahay mba ho tratra farafahakeliny 45% ny population ato anatin'ny direction ato anatin'ny faritra Antsinanana dia tokony mahazo rano fisotro madio satria tsika amizao dia eo amin'ny 35% ny taux. Iara-miasa amin'ireo asa-pandrara sy manam-pahefana ao amin'ny faritra Tsinanana sy ny ministera foibe ny fanatotosana n'ireo vina napetraky ny fitalevam-paritry ny rano fidiovana sy fanadiovana faritra Tsinanana ireo. Ho fanamafisana ny fahafahan'ny JIRAMA mamatsy rano fisotro madio dia nanome camion citerne telo ny UNICEF. Omaly ariva no nanolotra ny ministera ny rano ny fanadiovana sy ny fidiovana ireo camion citerne ireo izy ireo. Claudia Rasolson sy Mame Rasoanaivo. Mitetina 2 miliara ariary ireo camion citerne 10 atolotry ny UNICEF hoentina manampy ny JIRAMA amin'ny famatsiana rano fisotro madio. Omaly tolakandro no nandora ny soltenan'ny UNICEF eto Madagasikara ny andiany voalohany camion citerne telo an'ny ministeran'ny rano fanadiovana sy fidiovana. Sain'androany moa zany dia fanomezana an'ireto camion citerne anankitelo voalohany andiany voalohany avy amin'ny ny mpanohana ny UNICEF izay tao anatin'ilay plan multisectoriel d'urgence ao anatin'ny resaka ady amin'ny Covid izy ity. Rehefa nanao ny nametraka ny drafitra ny ministera ny rano fanadiovana sy fidiovana ary izay niarahana tamin'ny gouvernement Taray-Manontolo dia nisy ny zavatra toy ny camion citerne izay ahafahana mampitombo ny famatsiana rano fisotro madio ary koa ao anatin'ilay Covid dia misy an'ilay hoe geste barrière fanasana tanana amin'ny rano sy savony dia nitady izahay an'ireto camion citerne reto ary tonga izy ireo androany hanampy ny famatsiana rano eto Antananarivo ho an'ny mponina 5,000 sy 2 alina sy 2 hetsy ny olona afaka vatsian'ireo citerne na rano ireo. Ny fanampin'izay dia tsy hoe ho an'Antananarivo irery ihany ireo citerne ireo fa amin'izay filana izay mila an'ireo camion citerne ireo dia ho amen'ny ministère à la disposition an'ireo izay hampiasa anazy na ny JIRAMA izany na ny AES izany raha ohatra hoe ny any atsimo fa tena anampy tanteraka ny famatsiana rano any amin'ny tanan-dehibe na any amin'ny tanàna lavitra zany ny fisian'ireo camion citerne ireo. Misy ireo fepetra samihafa tokony hajaina hatrany ho fisorohana ny andiany faharoa amin'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara raha tsy laza fa tsy ny fanaovana ny artava, ny fanajarany elanelana ary ny fanasana tanana raha ny fampatsiahivana nataony soltenan'ny UNICEF eto Madagasikara. Les gestes barrières, la distanciation, le lavage des mains sont clés pour éviter. Au niveau mondial, on voit une 3e vague de Covid.
Et à Madagascar, on veut s'assurer que nous restons encore à une seule vague. Donc le lavage des mains est primordial. Mais il est difficile de le faire lorsqu'il y a un manque d'eau. Il n'y a pas d'eau assez à boire et on demande à la population de se laver les mains. C'est pour répondre à l'appel du ministère qui, pour soutenir ce plan d'urgence, a demandé à l'UNICEF un appui pour pouvoir apposer un camion. Ce partenariat entre l'UNICEF et le ministère de l'eau est un partenariat solide. Et avec Madame la ministre, on a tout de suite vu son engagement. Nous avons cherché les appuis de la Corée et de la Norvège pour fournir cet appui, disons un peu symbolique, mais qui va permettre d'apporter de l'eau à pratiquement 125 000 personnes dans les villes les plus importantes pour le moment. Mais ce camion reste à disposition aussi, même pour l'après-Covid, pour d'autres besoins. Zava-dehibe araka ny fanamafisana ny fisitrahana rano fisotro madio. Mahazaka 5,000 alina litatra avy ireo camion citerne natolotra omaly ireo. Ena ny fampidiran-ketra ho an'ny komina Talatamaty ny taona 2020 na dia teo aza nefa izany fiainana izany dia notanterahana hatrany ny vinanasa ho an'ny fiadidinan'ny tanàna. Andeha rahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Vola Ravoafy sy Tsira Kotoarsan. Nilatsaka 700 ny tany fampidiran-ketra teo anivon'ny kominy Talatamaty ny taona 2020 raha toka tany amin'ny 700 izany teo aloha. Raha teo aza nefa ny fiainan'ny fampidiran-ketra dia tsy nasakany ny fiadidiana ny tanànan'ny Talatamaty hanatanteraka vinanasa izany. Vinanasa izay namarany ny ben'ny tanàna raha Arnoa sy Eli Dominika fa nifototra tamin'ny filan'ny mponina teny an-toerana. Ny resaka ara-pahasalamana efa andalan'ny fahavitana koa ny CSB2 anankiray ny eto amin'ny kominy Talatamaty. Ao ihany koa ny famatsiana rano madio ho an'ireo mponina eto amin'ny Fokotany izay navita famatsiana rano 5 ny komina tao anatin'ity taona ity. Ao ihany koa ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro izay nataon'ny komina madiodio mihitsy izy io ary amin'izao fotoana izao dia mbola Fokotany efatra aloha misitraka azy fa mihitsy manantena fa mbola hiampy ireo jiro ireo. Ho an'ny taona araka 2020 dia hiopana amin'ny fanamboarana lalakely ny asa hototisan'ny komina. Ny fototra bebe kokoa izahay eto anivon'ny komina amin'ny fanamboarana ny lalakely satria tena hita sady tsapa fa tena ilain'ny mponina izy teo ary rehefa betsaka ireo mponina nankataka izany lalakely izany teto amin'ity komina Talatamaty ka hifototra amin'izany izay amin'ity taona ity nefa izany ihany koa tsy manakana ny vinanasa hafa tsy maintsy ho tanterahantsika betsaka moa izy ireo araka ny teneniko teo fa zay aloha no tanjona ny komina amin'ity taona ity dia ny resaka lalakely fa mbola misy hafa azo tanterahana ao anatin'izany toy ny fanampianan'ireo tantsaha, fanampianan'ireo sahirana, ny resaka ara sosialy sy ny fandriampahalemana sy ny ara-pahasalamana fa izahantsika ho vitaina daholo izay. Marina fa ho fanafainganana ny fandraisan'olona dia efa mipetraka ny guichet unique eo anivon'ny kominy Talatamaty amin'izao fotoana izao. Saika efa vita ao anatin'ny 420 ora avokoa ny fikarakarana ny toto-taratasy ao amin'ny biraon'ny kominy Talatamaty. Lanonana telo sosona no notanterahana tao amin'ny komina ambanivohitra Tandritra distrika Moramanga ny alatsinainy 4 janoary lasa teo. Nisy moa ny fitokanana sy fanokafana tobim-pahasalamana CSB teo amin'ny tanàna. Vola Ravoafy sy Tsira Kotoarsan. Nazo tobim-pahasalamana CSB vaovao ny komina ambanivohitra Tandritra distrikan'ny Moramanga. Mirefy 7 metatra amin'ny 5.5 metatra raha ahitana efitra telo ity fototra vaovao ity. Teti-bola FDL ny komina no nahavitana ny tobim-pahasalamana CSB ity ary olona mahery ny 5,000 no azo tombotsoa amin'ny fisokafan'izany. Izy ity dia somary lavidavitra ihany raha makeny amin'ny chef-lieu de commune ny mponina ety raha hamonjy tobim-pahasalamana noho izany dia nezahana manokana ny ampanantona an'izy ireo an'izay atao hoe foto-drafitrasa sy ny anomezana an'izy ireo ny tolotra mahakasika ny fahasalamana izay ka manomboka izao dia hisitraka izany ity fokotanam-bilombe ity ary tsy handeha lavitra intsony izy ireo fa hisitraka izao foto-drafitrasa izay. Fanatanterahana ny
politika am-panjakana dia ny hoe fahasalamana manatona vahoaka izay indrindra no antony nampisan'izao tobim-pahasalamana aty amin'ny tany izay atao hoe lavitry ny renivohitr'ny commune mba ahafahana manome ireo tolotra ara-pahasalamana rehetra ho an'ny olona izay manodidina aty mba ahafahany misitraka izay tolotra ara-pahasalamana izay. Ny solombavam-bahoaka ny Moramanga dia nanolotra fitaovana samihafa toy ny fitaovana fitiliana ny aretina diabeta, ny ampy godoro ampiasaina amin'ity CSB communautaire vaovao ao Antaniditra distrikt'ny Moramanga ity. Ny alatsinainy teo ihany koa no nampahafantarany ampabe maso ny piasan'ny fahasalamana hiasa ao amin'izany tobim-pahasalamana vaovao izany. Natolotra tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny fotoana ihany koa ny fitaovana toy ny moto miampifanaka amin'ny birao ny commune Antaniditra azo tamin'ny tete-bola CLD. Ekipa 13 no andray anjara amin'ny fifaninanana Orange Pro League amin'ny taona taopilalaovana ity anomboka ny 7 janoary ho avy izao ka kasaina ho faranana ny 4 jolay ny taopilalaovana 2024 ny fifaninanana. Ekipa 13 no nahazo fankatoavana amin'ny licence des clubs avy amin'ny fédération malagasy ny baolina kitra ho afaka hiatrika ny fanina Orange Pro League Sokajy Elite. Izara vondrona roa amin'ny faritra avaratra sy atsimo ireo ekipa mpandray anjara. Izany natao dia mba haninana ny fandanian'ny kluba tsirairay amin'ny fivezivezena. Any amin'ny faritra avaratra no misy ny Fossa Junior, ny FC Boeny, ny Tekitra FC Atsinanana, ny Kosfa Analamanga, ny Elfsgo Plus Analamanga, ny FVFC Analamanga ary ny Jetikita Nitasy. Ny ekipan'ny 3FB Toliara Atsimo Andrefana, FC Ailaka Kaiorombe, Zanakala FC Matsiatrambony, AS Sadema Analamanga, Jesaya Bongolava, Isoka Foty Analamanga, Knapsa Sport Disciple, FC Vakinakaratra no voasokajy ho an'ny faritra atsimo. Arak'izany dia nisy ny fitambarana kleba efatra mba hanangana ekipa roa tamin'ity taopilalaovana ity dia ny AS Jet Matasy, ny Kitana FC Itasy, teo ihany koa ny Knapsa Sport sy ny Disciple FC Vakinakaratra. Isesiona ao anaty lalao mandroso sy miverina ireo kluba iray vondrona mandritra ny fanitsanana. Ekipa roa voalohany nisy ambondrona kosa niatrika ny play-off mandroso sy miverina atao amin'ny toerana roa samihafa ao aorian'izay. Ny ekipa amin'ny tanany larina voalohany amin'ny play-off no izany no voaositra ho tompon-daka ny Madagasikara. Mifarana hatreto ny fampahalalam-baovao antsika amin'ity hariva ity, misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mametraka ny veloma mandra-piaona indray.